On va mélanger, hein. On va faire un petit peu en français et en même temps en malagasy. Fôtony viser-tsika olo, on va viser tous les personnes là parce que Andry Rajoelina est en danger. Il est en danger par rapport à ce qu'il est en train de faire subir au peuple malgache. Il est en danger. Là, j'ai des amis américains qui ont dit que ils sont en train de vouloir faire quelque chose à Andry Rajoelina par rapport à parce qu'il a aidé les Iraniens pour vendre les avions. Les Iraniens sont sanctionnés. De toute façon, Andry Rajoelina, il fait n'importe quoi. Dès qu'il parle, c'est pour dire n'importe quoi. Je vais mélanger, je vous dis, je vais faire en français parce que j'ai des amis aussi qui veulent savoir exactement qu'est-ce qui se passe à Madagascar, pourquoi les peuples sont mécontents. Les peuples sont mécontents parce que vous avez vu l'état de Madagascar. Les peuples sont tout simplement mécontents parce que on a un gouvernement pourri, pourri. Mais c'est bien ce qu'on est en train de faire. Je vous dis, et il faut continuer. Il faut pas lâcher. Vous voyez, quand vous dites que ah, on est en train de parler sur le Facebook, les réseaux sociaux, mais ça mène à rien. Si, ça a mené que le ministre de la Santé a été éjecté, ça a amené que Mamy Ravatomanga, soi-disant, en ce moment, se batte avec Andry Rajoelina, l'histoire de Jirama. Vous voyez? Maintenant, ce que je vous demande à tous, à tous les Malagasy, où qu'ils soient, manifestez-vous, boycottez le SADC qui va arriver. Montrez au monde entier que on veut pas de ces présidents qui assassinent son peuple. Jusqu'aujourd'hui encore, personne qui est au courant combien exactement il y a eu de morts. L'histoire, empoisonnement soi-disant, on ne sait plus rien. Qu'est-ce qu'il raconte? En fait, à chaque fois que ce président dit quelque chose, fasse une interview, mais il est en train de creuser plus sa tombe. Vous voyez? Là, moi, je suis pas fan de Gaël Bourga, hein, mais là, il s'attaque à Gaël Bourga, mais c'est bien fait aussi pour Gaël Bourga. C'est très bien fait. Parce que au moment où on a voulu qu'elle partage tous les problèmes à Madagascar, elle s'est défilée. Donc, c'est bien fait aussi. Tu vois? Quand ça vous arrive, c'est là que vous vous rendez compte que, mais en fait, ça peut nous arriver, tout ça. Ça peut nous arriver. Donc, merci. Merci. En fait, là, ils sont en train de faire n'importe quoi, je vous dis. Regardez, un bateau a disparu. Jusqu'aujourd'hui, on n'en connaît pas. Il y a plusieurs centaines de morts parce qu'ils nous montrent juste le 35. Hein. Ils montrent juste 35 morts, mais il y a plus que ça, il y a plus que Covid déjà. Hein? Il essaie de nous endormir, ce gouvernement. Voilà. Donc, ça ne marche pas avec nous. Ça ne marche pas avec nous. Là, je vais passer en malagasy parce que j'ai aussi des amis malagasy, les amis qui regardent. Je vais répéter ce que j'ai dit en français. Après, ya, ino koragnatsika teto, volaniko, profitetsika resaka boycott ataotsika fa vieny Andry, soi-disant Andry Rajoely, président de SADC. Andry Rajoely, il est rien. Za fa mivolagna aminareo zegny, Andry Rajoely mamono Madagasikara. Anareo maramila, leranareo zio, anareo université, anareo mpianatra, anareo avenir demain soi-disant. Ambelanareo olo tsy nandeha lekôly mangala place io, or que place tokoninareo a anareo boka avenir mare tsy amaizanjeo bourse-nareo a anareo maramila, exemple, ambelanareo olo civil tsisy teny raha heny mandeha magnamia baiko anareo a zavanareo. Firy fa firy, presque un mois izy io an, resaka empoisonnement, aia résultat? Tsisy résultat, tsisy résultat. Andeha amorogno dossier rô io, andeha amorogno dossier karaha rô mamorogno dossier amin'olo gajigajaindreo jiaby io, karaha olo mamorogno dossier amin'olo gajigajaindreo jiaby io. Donc maintenant atsika koa mbola tia tanindrazana mariny, atsika koa mbola gasy mariny, c'est à nous de jouer. Aboaka atsika amin'ny international fa atsika tsy mila Andry Rajoely, fa tsisy olo mila Andry Rajoely a. Anareo zanaka mpanao politiky jiaby io, anareo fiera babanareo nangalatra, babanareo mamono vahoaka a. Anareo amizay vonona fa zay nahazo tamin'ny babanay, je serai pas fier. Moi, je suis fier de moi parce que j'ai sorti comme ça a. Tsisy olo nagnamia za ale ty sotro volamena a, ty anigny hoaninao. Je suis allé chercher tout seul, azonareo zegny. Donc je suis fier raha nataoko, mais za tsy fier. Exemple, zanak'Andry Rajoely mivolagna ah, za ndeha Dubaï. Qu'est-ce que tu as fait? Qu'est-ce que tu as fait, mon frère, hein? Fier anao babanao masaky mivolagna raha karaha zegny. Nagnino tsy volagninao babanao? Parce que tu l'aimes pas, ton père. Ah, misy raha tsy manjary. Nagnino tsy volagninareo izy? Anareo jiaby ministre ao, anareo jiaby mpagnano politique ao, hein? Misy raha tsy manjary ataon'ny fitondragna, nagnino anareo mangigny fô? Dika zegny anareo complice, voky vola alitra. J'ai pris que Trump andeha bloqué compte nareo jiaby, fôtiny io ne tsy ny vahoaka malagasy io, tsy ny vahoaka malagasy. Resaka lavani, resaka blocage nino io, tsy vahoaka malagasy jiaby io. Ny fitondragna le mpamidika, corrompu jusqu'à l'os. Anareo maramila, vous êtes fier, anareo mivolagna fa anareo tia tanjazana zao, anareo tokizan'olo jiaby, tsisy araiky masaky mihetsika aminareo. Soi disant anareo nagnano école, tsy haiko, général, tsy haiko azova anareo te zava raha ataon'Andry Rajoely. Anareo potena Andry Rajoely zay volagno sadaky avy io. Manifestez-vous, boycottenareo raha jiaby, ampodiana olo magnano politique madio, ampodianinareo. Za teo fa za teto fa nivolagna Andry Rajoely ndraiky Mamy Ravatomanga io volaniko cinéma fa raha ataondreo io a. Jirama zegny, Mamy Ravatomanga micommande Jirama. Ino mba raha tsy nicommandeny Mamy Ravatomanga ao Madagasikara? Tribunaly nicommandeny a. Izy magnagaja zay olo ty gadreny. Mbola misy exemple volaniko aminareo, olo nigaja. Za magnirika izy magnano vidéo anazy ambarany mary raha nataondreo izy tagnatin'ny prison Tantananarivo ah. Dieu merci izy vivant, au moins izy mahavita mivolagna raha voa izy voatifitra izy ah, narary izy nu botibotendreo olo tamy prison tao izy. Nareo soi disant fier, anareo gendarme fier, anareo mahita raha karaha zay. Tanàna koa madio, olo nagnano ratsy, je suis d'accord ah. Tanàna koa milaminy, olo magnano raha, je suis d'accord. Mais Madagasikara, volaniko aminareo zay vonieny, bientôt izy mivolagna il sera le roi, azonareo boka sa ny volagna empereur volagniny io. Raha tadiavina ataon'Andry Rajoely io raha tadiaviny. Anareo fampizahava fo atsika, fampizahava io fo atsika ne voniany moramora, tsy hitanareo mba izy mamona atsika moramora. Azova tsy amitsika masaky mivolagna. Anareo maramila tokony andeha protéger tanàna, anareo ndraiky miprotéger compte amy bankinareo ah. Je suis désolé, volaniko nareo zanaka mpagnano politique kaza magnano fierté. Nareo mahita za fa za zanaka ministre aza, mais j'en ai rien à foutre de zanaka azova anao ah. Karakory nazahoanareo raha zegny amin'ny alitra? Je serai pas fier, volaniko. Moi, je suis fier parce que za nagnaboaka coronesnaka, za nandeha niady a, et je suis fier. Za tsy nangalatra, za tsy namidika vahoaka, za tsy namono vahoaka. Que ce soit zova anareo, que ce soit mena côtier, que ce soit zao anareo jiaby mpagnano politique, ino raha tsara nataonareo ao Madagasikara? Fôtony anareo boka intellectuel zegny zay boka raha volagninareo zay mivolagna ampitsa état fédéral. Non, mila intellectuel, mila olo mais non a, mila olo misy agnatin'ny fo voalohany a. Même olo tsy nandeha l'école izy na hay karakory jaly, tsy tiany eka voaavany le jaly azonareo, tsy tiana voavany le jaly. Donc ino raha ataony tous les moyens magnano raha madio fo izy, raha milamigny fo izy. Fôty raha nararina voa izy igny tsy tiana voa namany zegny, contrairement anareo ndraiky zaho zegny, contrairement amin'olo nijaly andraiky olo namezagna dans la main a. Zay volagno, je suis fier de ce que j'ai fait. Zay volagno, maty za mare, za tsy mijery a, parce que ça, c'est le chemin andehanantsika jiaby io. Mais ataova raha manjary. Madagasikara tsy manjary ierany tanàna jiaby. Nagnino Madagasikara tsy mandroso? Tanàna tsary nahita la guerre izy mahay potiky fo. Raha tokony manjary jiaby, avantageny le système central, le système corrompu. Afako amizay vahoaka malagasy madiniky ampiadivinareo, vonivonianareo, et vous êtes fier de ça. Anao Andry Rajoelina, anao fier, anao magnano interview isan'andra, mila mavandy fo anao aboanareo prisonnier politique jiaby. Fa misy olo mivolagna oh, volagnin'olo aby io agnatin'ny prison ao misy olo tsy andeha, misy be anao olo tsy mandeha mandady aminao. Irako izy magnano interview nazy a zegny amizay amezanareo tsiny izy io mivolagna fa zay tsy tia gendarme boaka Antananarivo. Fôtony ireo nagnano izy taminazy boka karaha zay. Exemple, za nandeha en Afghanistan, za nandeha en Afghanistan. Imaginez zay ny éliminer baban'io olo aby, c'est normal ro contre zay, tsy amezako tsiny rô, tsy amezako tsiny, c'est comme ça. Mais Andry Rajoely, anao koa mbola tia tanjazagna marigny eko, anao tsy andeha mosa alitra nataony Mamy Ravatomanga, fôtony anao niaraka nangalatra taminazy. Anao tsy andeha mosa alitra nataonareo jiaby igny a. Anareo fier ah, zany vidy 4x4, tsy haiko, Mercedes 120 000, 120 000 euros. Anareo fier magnano karaha zay, fier anareo magnano karaha zay. Olo amizay mizaha Madagasikara ha ny arrêté trop ny arrêté américain resaka fagnamezagna vola la santé, c'est normal. Mamy Ravatomanga amizay hitany fa ah, problème ty e, vola tokony miditsika agnatin'ny posinaka maty izy io, karakory ataoko azonareo? Andeha angalatra tany hafa izy. Fôtony resaka la santé, azavaiko anareo, ampodiko aminareo ato. Mamy Ravatomanga misy l'hôpital, olo mpiasa agnatin'ny l'hôpital nazy ao mivolagna zegny aminaka, tsy zaho, moi, j'invente pas. Volaniko aminareo zegny izy, misy l'hôpital. Normalement olo mpiasam-panjakana taloha, olo retraité jiaby mandeha amy l'hôpital nazy agny azonareo zegny izy mandeha agny, gonfler ny facture, gonfler au plus haut les factures a. Vola boaka aux États-Unis tokony mandeha magnano recherche, magnano raha jiaby igny alainy Mamy Ravatomanga direct, ataony fa facture anazy igny fa tsisy mandeha, tu vois. Que ce soit tourisme, volaniko aminareo, que ce soit l'agriculture, que ce soit politique, vangainy Mamy Ravatomanga jiaby. Andry Rajoely, c'est juste un agent immobilier azonareo zegny. Anareo mivolagna fa karaha ny Chinois micommande ao. Very anareo, very anareo volagniko. Ireo système central mandeha mi-menace reo karana, mandeha mi-menace reo Chinois. Mifanisy ny kidnapping nataondreo. Mandeha mi-menace reo, ah, ataova ty izy koa tsy ataonao ty ta. Anao tranquille. Ah, ny any amizay amiagna tsy, ah, reo karana be fo magnano hoe tsy hitanareo olo ambadika ao. Eh, Club 48 koa ny mafia e. Club 48 ny mafia. Zay de anareo vola ha karana Chinois, za tsy mijery, non, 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 volaniko. Ah, za mahavita firy karana camarade? Firy karana, firy Chinois camarade? Ah, fa ka za miagnatrigny soit karana soit Chinois, anareo pouvoir central, anareo Club 48, vous êtes des pourritures. Kidnappenareo iranareo karany mivola ha kidnappe zanakanazy igny, anao magnasary magnefa jiaby, anareo jiaby ambadika ao. Firy olo nilefa en France tagny? Firy olo nilefa mahay raha zegny? Ah, za mivolagna aminareo, je n'invente rien. Raha volaniko aminareo jiaby zegny raha marigny. Raha volaniko aminareo jiaby raha marigny. Za va ampijalenareo tompony hôtel Nosy Be. C'est comme ça que vous fonctionnez. À un moment donné, ça suffit. Basy eky. Izy ka ombiagna anareo andeha hamonjy zay. Ambilanareo état fédéral, ambila samby olo mitondra région nazy. Samby olo mitondra province nazy. Voa eky boka anao zio Mamy Ravatomanga, tsy hainao amizay raha ataonao. Anao tsy matoky maramila, maramila koa tegna dindery koa. Surtout anareo généraux voavidy vôla aby io, anareo voa string aby io. Ambany la table mangala mallette. Le pire anareo samby anareo fa ah ty na Real nahazo bebe, zay tsy nahazo bebe, tu vois, vonianareo amizay ireo militaire du rang, ireo sous officier jiaby vonianareo. Eh maramila zegny koa ny c'est quelqu'un qui a misy poigne, azonareo zegny, c'est quelqu'un qui a la poigne mihetsiky maramila zegny, étudiant université zegny olo mahavita mihetsiky. Mahavita miady koa fa anareo avenir a marais volagiko zegny. Tsy Andry Rajoel avenir a marais. Vous rendez compte? Izy en personne nivola, za nangataka nationalité français pour l'avenir de mes enfants. Dikan'izay tant que izy hitondra eo tsisy avenir à Madagascar. Anareo mbola mizaha fô. Anareo mbola mizaha fô. Anareo mbola mizaha fô. Hita maso amizeo zao fa hainareo fa diplôme ao à Madagascar vidiagna vôla, vidiagna vôla. Efa haiko, hitako, za koa commence masiasiaka aminareo, bloquer-nareo video-nakah fa za tsy mijery, azonareo zay za tsy mijery a, fôtony misy olo mahavita mizaha fô. Donc arrêtez de nous prendre pour des imbéciles. Ny any izy mandeha manapaka ruban, ny any izy mavozo. Ah, io boka ro avy za président Sadak, président Sadik, oui. T'es un gros sadique, Andry Rajoelina. Anao fier. Ah, même anao, azafady, mama, Madame Andry Rajoely, ramose-nao mahavita magnarakara io, anao tsy masaky mivolagna, basy eky. Anao olo misy zanaka. Anareo soi disant zanakanazy. À un moment donné, oh, moi je parle à mon père, ici il me dit, oh, c'est pas bon, hein. Azonareo zegny? Fôtony ireo io fa mamo ny halatra, fa mamo ny corruption. Fa voavôriky ireo io, io amizay reo andeha môriky vahoaka malagasy. Ino inventendreo poison? Oh, poison dit poison, dit soit maladie, azahoagna vôla, tout simplement, malheureusement. Communauté internationale fa tsy dupe eky. Tratran'ny Trump eky baka nareo zio. Ah, vous avez facilité. Hein, nandafo avion, vous allez voir. Ah, non, c'est trop, ça devient n'importe quoi. Cynthia mivolagna alohatsika le 27, Marco mivolagna alohatsika hihetsiky septembre, mihetsefa anareo jiaby erany Madagasikara ka za miambigny eky fa rô io fa comment ça, c'est des assassins volaniko aminareo zegny, c'est des assassins, tsy olo aroe telo mankadala atsika sérieusement. Jusqu'à ombia atsika mifampizaha eo fo, mifampizaha fo atsika. Ha! Io volaniko, misy prisonnier nikoragna taminakahy nomaly volaniko aminareo zegny, tamle resaka etat federal. Za volagna aminazy ataova video-nao. Laina ataova video-nao volaniko, ataova. Zegny volaniko, c'est pour ça que j'ai dit à l'international, à la communauté internationale, vous êtes aussi complice. Vous savez c'est quoi la prison à Madagascar? C'est inhumain. C'est inhumain. Et vous laissez un commandant de la gendarmerie qui est binationaux, vous le Saint-Cyrien, vous avez tous levé pour le colonel François. Parce que l'autre, il est franco-malgache, vous avez pas levé un petit doigt. Et c'est à cause de qui? Sarkozy, qui l'a mis, il était pressenti à être premier ministre. Là, vous allez me dire, comment il connaît tout ça, ce gars-là? Comment il connaît tout ça? Mon frère, Ndaoma, il est là. Je veux qu'un jour, tu fasses les témoignages raha nataondreo anao tagnatin'ny prison. Ataova témoignage. Même s'il faut atsika andeha za journaliste, amboara tsara témoignage-nao. Anao ny vécu zegny. Zay za mivolagna teto, Ndahoma anontanianareo raha voa izy. Ah. De toute façon izy tsy président fa nangalatra anie izy. Andry Rajoely koa fa nangalatra e. Depuis le début, io problème tsika volaniko zegny. Sasany vo Koto raciste, Koto tsy raciste. Zay fa mivolagna fa Koto raciste, Koto tsy raciste. Tout ce que Koto dit là, marigny raha volagniny. Mais le problème tsika, atsika tsy tia raha mazava, atsika tsy tia volagny raha marigny. Ah? Navoa ny donia, azova amintsika ny hetsiky. Ah? Navoa le maire Jean-Luc Djavojozara, azova amintsika ny hetsiky. Tsisy ny hetsiky. Au contraire, ireo jiaby mpagnano politika boaka avaratra any volaniko aminareo zay, izy koa fa nazy place fa tsy eo rô, milefa agny Antananarivo agny rô, misitrika agny, fôtony mavozo tsô raiky io vola, ha anao koa namezanay ty e, anao nangalatra ty e, anao nangalatra tanin'ny Reano, anao nividy tanin'ny Reano, mba nareo tsy haiko anareo, dénoncement bientôt volaniko aminareo zay, nareo antsalitsalaka aby ao, maromaro raha nazonareo tao, nangalarinareo. Fôtony sasany soit disant izy teo chef de province, soit disant izy teo va tout vos dossiers ataovy agnatin'ny lohanareo fa raha ataonareo ratsy jiaby io tôt ou tard tsy maintsy miboaka fo, tôt ou tard. Zay volaniko, je préfère mandeha amy lalabe tifirin'olo fa ha Joakim nagnambara secret ndreo jiaby ke anao voatifitry ny volony, ha zigny tifiriny fôtony izigny nangalatra. Qui est plus fier entre nous deux? Ah oui? Zay de voatifitry fa fôtony izy nagnamosa secret-ny Mamy Ravatomanga, secret-ny Andry Rajoely jiaby. Nareo mivolagna fa reo roe miady, reo tsy miady, reo tsy miady, juste affaire personnelle io. Tsisy araiky masaky voa, anareo mivolagna, anareo fa naregny fa Andry Rajoely nivolagna tamy Mamy Ravatomanga, basy eky raha ataonao ty. Soit Mamy Ravatomanga mivolagna amin'i Andry Rajoely k'aza atao eky ty a! Araiky agent immobilier nazy, afodio vavanao, za angala tanàna aty Anosibe, afodin'i Andry Rajoely vavanazy. Azonareo zegny? Andry Rajoely koa mivola, bon basy eky anao mivolamena fa za koa ndeha andafo hely à Dubaï agny. Mandafo koa izy à Dubaï agny. Azonareo zegny? Donc peuple gasy amizay, ireo amizay avoa. Avoa tefantsofiny isan'andra, mangigny fo, mangigny. Vous aimez ça ou quoi? Tianareo soumission voanareo io, tsisy araiky matsaky mihetriky. Zay mivolagna anareo mamikaty zegny verijery ireo mivolagna anareo mamikaty, c'est juste que anareo managna stratégie ne olo mamijamala mbola mahavita miady. Olo aroe telo mankadala anareo. Ah non, je suis désolé si je suis un petit peu énervé quand même, fôtony raha ino raha volagnin'Andry Rajoelina omaly? Ah, aboa basy aboa, ok izy ty e, ty raha voa olo aby ty, narary olo aby ty, soi disant avoa sida, tsy hainao avoa ino, avoa volagna boka raha marigny. Ah, justement ireo mangalatra io tsy raha olo araiky, la famille tout entière mangalatra. Zegny volaniko anareo même zany ka mpanao politiky izy koa fa nangalatra, ne soyez bien fier, ne restez pas debout devant moi pour me dire que j'ai une 4x4, je m'en fous. Azonao zegny, za tsy mijery raha misy aminao. Ah, zanao hitrano ha babako commissaire, babako gendarme, babako, j'en ai rien à foutre, mon vieux. Tsisy raha direko amizegny, mais moi je peux marcher droit, za mahavita mandeha droit, za tsy misitrisitriky. Nefa anareo koa nazaka démocratie, za miady aminareo tagny ta Madagasikara, anareo tsy mahazaka démocratie, zay ny problème nareo, anareo mangalatra tsy tianareo anareo volagniny, ah, tsy tianareo anareo volagniny, magnova raha madio boka Andry Rajoely, tsisy olo hivolagna anao, zava raha ataon'ny capitaine Traoré, olo jiaby midéfendre capitaine Traoré, même olo aux États-Unis, même en France, or que la France fa capitaine Traoré tsy mila la France, au contraire, il y a des Français qui défendent capitaine Traoré. Azonareo zegny, Andry Rajoely, anao mbola nivolagna un jour ha capitaine Traoré nagnamboatra raha tsara, ino raha ampiasanareo maramila koa magnano karaha nataon'ny capitaine Traoré? Sa nareo mbola tsy maramila zegny anareo, ataontsika ino mba scout a soit majorette, tsy haiko boka. Zay ty le tiagnano, le problème volaniko, atsika maro mamitika tout simplement, tsy ameko tsiny volaniko, kibo mosary, kibo mosary, ils sont prêts à tout. Zay fa volaniko aminareo, zavanareo vidéo ny olo magnologna tsy haiko eny igny, bientôt volaniko aminareo zegny, ho avy atsika mahazo vola andeha agnatapaka lohany mamantegna, babantegna, magnano edy. Fa mila vola, mais babantegna miarnaky zanakanazy. Ça existe ça Madagascar. Ah, même zanakanazy mamidika babanazy, ça existe tout ça. Donc c'est malheureux raha vao Madagascar anie, c'est grave. Anareo université, anareo maramila, ho avy zo trop fa tsy mila, justement il faut profiter. Zay boka volaniko aminareo, tsika ty manko stratégie, hitantsika fa ireo zio commence délaisseny reo communauté internationale io, atsika mihetsika eky boka, même Macron fa tsy mila izy, tsao tsy hainareo boka Macron misy juste aie les îles Éparses nazotsika, Macron tsy mila izy, ataovagna ty lohanareo zegny. Donc profitenareo amizay américain fa niala, ireo jiaby fa niala, profitenareo mandrongona izy. Iroasinareo Mamy Ravatomanga, volanazy apetraka any eo, ireo jiaby nangalatra i, izy koa tsy zay bloquer américain io, alaina américain amizay. Non seulement bourse tsy azo, examen fa tsy manjary koa, mbola misy olo jusqu'à examen de vangaigna, ha jusqu'à examen de bac, karakory araiky tsy mivolagna empoisonnement, tsy je connais pas si c'est empoisonnement ou empoisonnement, anao ministre anao ah, s'il vous plaît, même si tsy langaisitsika eky français zay fa azafady e, sérieusement, après amizay anao agnatin'ny gouvernement, anao agnatin'ny gouvernement, ambarako anao zary araiky, dans la constitution, la langue officielle, il y en a deux, c'est le malagasy. C'est le français et le malagasy zegny mbola misy taratasy mbola mipetaka tsara tout le temps, tu vois. La langue nationale, c'est le malagasy. Za tsy nandeha l'école gasy, volaniko, mais il y a quelque chose ka volagnin'olo eto internet, étudier, mandeha ao midriky za miza tout simplement. Eko anareo tsisy outil zegny fôtony tsy amaizany la olo ty anareo outil a atsika Tuleara. Ino raha ambesantsika ny hetsiky zala? Ino ambesantsika boaka Tuleara hetsiky? Miambigna voako Ben Andry Rajoely sa mila voafara anareo io? Grave koa raha zegny e. Olo jiaby milefa, olo jiaby milefa. Za volako aminareo eto, za fanojo gasy, volako hazo koa zala hazo eto fédéral za. Za zala miala eto à La Réunion. Sarotry koa la vie à La Réunion. Mais je préfère la vie à La Réunion qu'à Madagascar. Azonareo zay. La vie pour manger, pour travailler, za préfère eto à La Réunion. Pour la vivre, je préfère mille fois Madagascar. Mille fois Madagascar. Kesa anao zio vola izy koa raha jiaby misy en France, misy à La Réunion, misy aux États-Unis, misy ao Madagascar, ary raha zegny possible à condition que tsika mila. Le problème, atsika tsy mila. Le problème, atsika tsy mila androso. Atsika mila mitika fo. Iroasinareo mpanao politika aby io, mietrefa nareo. Ireo firy? Ireo firy? Vahoaka firy? Étudienareo amizay baka. Université koa mihetsiky, Tuliara koa mihetsiky, olo jiaby koa mihetsiky, maramila koa mihetsiky, nefa andreo. Mais le problème, volako anareo généraux aby io, mbo voleza, voleza zalahy. Ah! Voleza fa zanakanareo koa ne andeha volagnin'olo amare. Ravoravo anareo zao fa ah io général io boka nividy diplôme. Ça fait mal, hein? Izy io volaniko aminareo, Andry Rajoely bientôt io edivana hagnano troisième mandat. Izy koa tsy azony troisième mandat, mivolagna fa izy karaha Bokassa, je suis l'empereur. Gasy agneky edy. Izy fa tsy nahazo tamin'ny fifidianana. Nangalatra vato izy. Nividiany CENI, nividiany Mamy Ravatomanga, raha jiaby fôtony Mamy Ravatomanga ne nivolagna taminazy. Naka business, anao magnova politique. Ino rôle Mamy Ravatomanga agnatin'ny gouvernement malagasy? Jusqu'à amy téléphone, rô Tatulehara, araiky mivolagna premier ministre Antsy Christophe, ha PDG au téléphone, ambesa, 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 nambela président, nalaigna téléphone PDG. C'est grave. C'est grave raha mandala Madagascar. Jusqu'à quand on va subir ça? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand les gens vont accepter? Karakory ty androso tanàna anareo tsisy tiady boka. Raha maty boka zay firy olo naty zava. Na puis alors za même volaniko nagnano manifestation, nagnano grève ro naty soi-disant empoisonné. Tsisy nagnano grève ro, tsisy nagnano manifestation. Io tsara zay le volaniko io amare hafa koa ao. Ino agnaty ao? Ataondreo voriky agny agnatin'ny de l'huile, agnatin'ny ronono, agnatin'ny vary, agnatin'ny raha jiaby. Io amizay nareo ha maro maty à Madagascar inventé ndreo boka reo boka magnano invention. Reo io scientifique nialitra. Scientifique mandeha mavandy raha jiaby ataondreo. Donc jusqu'à quand on va accepter ça? Mais il faut arrêter. Ah, atsika fa tsy olombelogno zala. Atsika tsy olombelogno. Ngeko anareo zao vola ha mora aminao boka mivolagna hagny anao boka tsy aty. Mais volaniko depuis zay mivolagna io fa maromaro asitriky ny fitondragna ty, fa maromaro zavanareo zay koa tsy mivolagna resaka empoisonnement amin'ny ministre. Anareo zao mivolagna fa niala ministre de la santé, io tsy niala. Firy fois za mivolagna resaka Jirama ino Mamy Ravatomanga akory nadoson'Andry Rajoely olo ta ao de Jirama tsy neriko Mamy Ravatomanga zao fotony izy tompony Jirama ke za fa mivolagna taminareo la PMF zegny fa Mamy Ravatomanga. Aika bateau a disparu, tsisy bateau, avion madiniky nitiliny tsisy, tout le monde est perdu. Et aky à Madagascar, il y a des miracles. Volaniko aminareo, misy miracle à Madagascar ao, miracle amy vola afidia vavanao paf ty 50 millions, mahazo 100 millions. Ah, nde lefa e, vous rendez compte? Gasy ty lefa Madagasikara, atsarany Madagasikara. Volaniko aminareo e, za mivolagna aminareo zay, maromaro tanàna hitako ty, mbola tsisy atakalako Madagasikara. Sérieusement, mbola tsisy atakalako Madagasikara. Ah, c'est pas parce que za teraka tany, c'est pas parce que hitako maso. Volaniko aminareo zegny, en Afrique, firy Afrique hitako fa tsy atakalako Madagasikara. De olo volagna zavatra zay ha anao nazy retraitinao ino koa raha podianao a Madagasikara, hazala. Volaniko, la vie tsara Madagasikara, tsitsiko tsara raha jiaby, c'est bon, mais voniagna zay fo problemetsika ao, voniagna ambarinareo dala ambareo mangalatra io tsy miala Madagasikara ao, reo koa tatsa fo reo miala Madagasikara. Ino idirandreo jiaby andeha Nosy Be ao, andeha angalatra tanin'olo? Ino idirandreo jiaby ao? A afody vahoaka, angalarigny volamena, raha jiaby mila angalarigny. Ino diandreo ao? Fôtony tsara Madagasikara. Ireo amizay le fetsy, volaniko aminareo, fetsy koa reo io e, samby olo mandafo part de gâteau, mais tôt ou tard, volaniko aminareo zegny, hiady Madagasikara. Volaniko amy fôtony amezandreo une petite partie chinois, amezandreo une petite partie Arabie Saoudite, amezandreo une petite partie israélien possible izy io, fôtony mahazatra atsika boka raha zay. Volaniko aminareo, tany igny alafondreo quatre fois, cinq fois amin'olo hafa. A raha zay miexiste à Madagasikara, tany titre borné zany efa voa victime. Volaniko aminao zay, quatre fois tany io na lafo, karaha zegny ataon'ny gouvernement izy io, karaha zegny ataon'ny gouvernement Israël. Mila zavanao izy koa mare i, je sais pas moi, Turquie, peu importe, andeha hividy tanàna ao, alafondreo edy. Australie nangala Base Toliara voalohany. Australie ny volo, ah, maro manifestation zay, niala nalaina américain na nalaina américain zio amizay vola fanoanindreo, vola fanoanindreo. Donc volaniko aminareo, Base Toliara, c'est en naissance d'un cancer. Pas plus tard qu'il y a 2 semaines, même pas une semaine, j'ai perdu un frère d'armes avoa cancer, 46 ans. Azonareo zegny ah. Donc arrêtez, s'il vous plaît, arrêtez. Basy eky, basy eky mamono vahoaka malagasy. Sérieusement, vita eky ininareo izy koa tsy tondranareo. Volaniko zay, ambila samby olo mitondra aminazy ireo ao fo agnatin'ny province ao miregle compte amizay, au moins mbo madinidiniky raha reglena. Tsy possible anao Andry Rajoely andeha iregle raha jiaby ao Madagasikara. Olo andesinao amizay, olo iranao tsy anao zaraiky fo, tsy fivolaniko zeny, olo jiaby teo ny volaniko. But indreo amizay andeha angalatra koa, andeha angalatra koa. Même anao zao magnamia exemple budget maizanao amy gouverneur anay a Diego ao, ohatrino budget namezanao? Ino raha vitany gouverneur anay a Diego? Ino raha vitany? Fa firy taogno izy io? Misy araiky mivolagna fa ha budget nazonay tamy gouvernement ny Andry Rajoely koa zegny e. Azao masaky mivolagna, tsisy araiky masaky mivolagna. Ah, fôtony izy exemple 10 milliards izy avy, j'exagère là, attention, 10 milliards avy e, fa raha sendreo amizay ro samby ro antseniky au moins les 5 milliards ro samby ro tininao, tininaka, tininao, tininaka, tininao. Ha izy koa misy fifidianana havy, avorinao olo, ha tininao, tininaka, le izy ka ambany amizay président fokotany amizay le tsy miety la. Président fokontany amizay mivolagna e: "Anareo mila mifidy Andry Rajoely, anareo koa tsy fidy Andry Rajoely, anareo tsy mahazo carnet-ny fokontany." Mangorohoro amizay boka olo avao, menace amizay: "Ah, zay mila certificat d'hébergement, zay mila zegny, tsy hainao ino ha mila aloha mandeha edy olo mandeha ely." C'est comme ça qu'ils font. Par contre, atsika jiaby koa tsy agneky mitsangana, atsika jiaby ireo milefa fo. Za mivolagna aminareo, ireo tsy maintsy milefa fo. Ah oui, voilà zay vidéo tsika ataotsika, boycotté tsika. Volaniko aminareo zegny, le président ny SADC io, c'est un sadique. Volaniko aminareo zegny izy, sadaky, c'est un sadique. Ah, Andry Rajoelina, c'est le plus pourri de tous les présidents qui existent dans le monde. No azao mba nosinjaza. Bon, je vais t'inviter anao koa ty koragna mety tsy raha magnino, mon frère. Atsika koa tsy amidy anao, tsy tafidika e. Voilà, c'est juste ça. Atsika mbola tsy ami anao zegny, tsy tafiditra. Bon, bref, zegny vidéo tsika fa tegna fa dangereux, tegna fa dangereux. Mietsefa atsika force. Volaniko aminareo zay, anareo étudiant, anareo tompony tanindrazana voalohany, fôtiny anareo l'avenir amare volaiza anareo, vonien'olo rêve-nareo, vonieny fitondragna rêve-nareo. Hitanareo zanakandreo jiaby reo koa mitraky, reo mitraka amin'ny alitra, mitraka amin'ny alitra. Tsisy araiky masaky mivolagna za eto à La Réunion. Volagno possible koa za microise araiky agny en France agny, amezameza koa izy. Ah, parce que za tsy fiera, za tsy fiera. Volagno demain babako nivolagna fa za nangalatra zegny anao tafita. Possible izy fa maty igny mbola levoko koa. Ah oui, za koa zay ma dangereux za boka izy koa marigna aminakahy, marigna fô zay le volagno. Za tsy za sy teo volagna: "Ah, côtier samy côtier miady." Za tsy miady amy côtier zay, volagno. Azonareo zegny. Donc mietsefa atsika, ampianareo Nosy Be izy koa tsy ampianareo Nosy Be io avy atsika amy Diego agny fa na ohatsika Diego tsy ampianareo Nosy Be ndraiky Diego, ho avy izy Ambilobe aminareo ao. Tsy ampianareo Ambilobe, ho avy izy Ambanja. Ha, rouleau compresseur avy fô moramora fô amezanareo force Mamy Ravatomanga, ampidiriny fo milisinazy, ampidiriny fo milisinazy ino amizay. Atsika jiaby polisy, atsika jiaby gendarme, atsika jiaby maramila, masotsika fo mitomagny amizay. A amare anareo tsy amezandreo karama, anareo mangio fôtiny vola tokony amignanareo karama, amezany Mamy Ravatomanga milisinazy. A ny any anareo namezany, anareo jiaby fa nahazo vola Mamy Ravatomanga, mavozy mihetsiko boka anareo nagnino fôtiny tsô amosa Mamy Ravatomanga e: "Mon général, anao koa nahazo vola e." Donc afodia vavanao zegny, tsy mampihetsika anareo. Anareo ndraiky koa mbola tsy nahazo vola, c'est le moment izy koa ndraiky anareo fa nahazo vola, tsy ameko tsigny anareo tsy hihetsiky. A zay mbola tsy nahazo vola, c'est le moment tamin'ny Mamy Ravatomanga ty, que ce soit sous-officier nareo, que ce soit officier nareo, que ce soit militaire durant nareo, hein, c'est le moment. Profitenareo, américain fa meloko, communauté internationale fa meloko amy raha mandalo ao Madagasikara, mpamonolo le fitondragna ty. Izy niany izy tsy avola faminareo, zanatreny vava tsao mare vola faminareo azonareo zegny. Mbola maro olo mitomagny izy io amy la famille ndreo soi disant maty avo empoisonnement. C'est impossible, empoisonnement mamono olo karaha io. Eh les gars, ana atsika ty mbo misy nandeha l'école, ok, même anao tsy nandeha l'école zegny, empoisonnement ke, hein, tsy direct maty olo aby igny. Ary niany maty araiky, afaka mare maty araiky, ah, une semaine, isan'andro olo maty fô isan'andro. Tsy virus eky zegny zala, tsy virus eky zegny. Ah, empoisonnement, poison zegny boka mamono direct, azonareo zegny izy koa tsisy antidote. Raha nalefa Strasbourg olo fa nivolagna zay ty olo fa mahay. Ah. Io volaniko aminareo, Mamy Ravatomanga fa tsy nahazo vola, ny bloqué-ny Américain vola resaka la santé io. Fôtony ireo jiaby mpiasam-panjakana taloha, ireo retraité aby io mandeha any direct. Mandeha amin'ny hôpital-nazy, l'hôpital-nazy au lieu que anao magnefa, admettons, 10 000 ariary igny, zigny mandeha 1 million FMG, admettons. Ah, ampangeny Mamy Ravatomanga. Anao koa marary igny tsy nandeha taminazy tagny, anareo tsy voatabaka, obligé anao mandeha any fôtony gratuit baka. Ninao izy gratuit. Mais izy fo vola namezana Américain igny midriky direct agnatin'ny compte-ny Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga koa fa zavanareo amin'ny internet, raha zegny tsy inventé-gna volagno, jusqu'à parquet de Paris tany. Azao mba tsy mahay Mamy Ravatomanga. Ah? Ny any ke agnaran'olo zay fa olo jiaby fa mahay izy. Mais mbola tsisy azovy politicien masaky mivolagna Mamy Ravatomanga. Azovy. Natoy tsy mivolagna, dikan'izegny nahazo pepety izy. Natoy tsy mivolagna. Ora nazony. Manginy olo jiaby. Mais koa amizay ty tsy après za tsy mila. Même milliard proposena aminakahy volako za tsy mila voe. Za tsy mila voe. Tsy direko voe. Ah oui, c'est le diable en personne. Misy témoignage fa raha io mbola tsy haiko mariny, tsy haiko vandy, fa mbola aboakako eto, mais za mila izy, il faut que les gens ils disent amina ampiasana azy tao. Misy raha nataony tampiasana azy tao, tsy haiko nangalatra, tsy haiko, fa za miambigny témoignage n'olo. Za miambigny témoignage n'olo. Ah, io koa tsy olo e. Io tsy olo. Tu te rends compte? Ino raha ataona Madagascar ao, sérieusement? Il est prêt à tout pour de l'argent. Mamy Ravatomanga e. Tsisy corbillard, volaniko zay nitondra coffre-fort nandeha agnatin'ny cimetière. Ataova agnatin'ny lohanao zegny. Hitler nay anaty. Ah? Iry Kadhafi pourtant olo matanjaka, olo nahay raha, nampiasa coco. Tu vois? Mbo anaty. Tu vois? Anao io volagna fa anao tsy ho faty. Anao soi-disant magnamia asa 3000 familles, firy famille amizay vonianao? Ah, 300 000. Zay moka volagna direct. Ia fa izy magnamia olo firy famille voniany? Ah? Firy famille voniany Mamy Ravatomanga? Misy za fa volagna aminao, misy résultat fa zegny fa atsika fo mila résultat tout de suite. Zavanareo volagno izy koa tsika tsy mivolagna eto, ministre fa la santé izy tsy niala teo ary tsisy olo mahita na to mialamboetsy Andry Rajoely mibabababa izany mansany volagna, ah, tsy poisonnement, jusqu'à miattaquer zio journaliste fa nivolagno teto Galborga koa namaiza koa Galborga, parce que un moment donné Galborga koa fa niaraka tamindreo koa. Ah, misy fozo fa c'est vrai, atsika mila tout de suite zegny amizay volaniko amin'olo hazala anareo koa mila tout de suite, tsy mila miambiny kony io, c'est ne serait-ce que izy koa atsika jiaby fandretagnina volaniko zegny izy koa mbola gasy marigny, atsika mihetsika, atsika ireo tsy maintsy potiky fo. Le problème, atsika vangaina vola voalohany, vangaina vola olo soi-disant iprotège tanindrazana, le maramila, les forces. Ah, anareo koa tsy amiagnatsiny zio e, anareo le maramila, anareo koa nazy vola, laninareo volandreo, ok, miediva fo rô, on s'en fout, on s'en fout. Ah, zegny izy, à nous de jouer, volaniko zegny fa trop raha vo Madagascar tegna fa trop. Voilà, bonne soirée à tous, bon week-end. Amaray koa atsika mizaha sujet. De toute façon isan'andra misy comédie fo ataony Andry Rajoely isan'andra izy io mivolagna fa misy olo tia midika fôtony président Sadiky, président Sadika hoy. Voilà, ah, tsisy raha manjary ataony, tegna tsisy raha manjary lavanivony andreo. Or que lavan'iny Côte d'Ivoire mahay tsara fo fa ah, nationalité ankitiny ivoirien ankitiny Mamy Ravatomanga. Vous posez pas la question, anareo tsy pose question amizegny. Ha, Mamy Ravatomanga misy nationalité ivoirien, or que ny anty lavan'iny ivoirien parmi les meilleurs. Normal sy koa izy alafiny directement en Europe, bloqué-ndreo boka izy, alafiny antseniky izy zany, alafiny izy en Côte d'Ivoire io izy manonganonga a, io izy manonganonga io. Amizay atsika gasy zay volaniko, force mampalahelo za fôtony za olo force azonareo zegny azala anao force fa presque 20 ans de service anao, karamanao tsy ampy 500 euros, 20 ans de service. Aty olo micommence presque 1500 euros karamanazy agnatin'ny force, plus que ça. Volaniko zegny, ino atsika tsy mahavita raha karaha zegny? Teny io mbola mila vangainao koa anao amizay ambanimbaniagna koa avo menace anao ha koa fa saonanao koa tsy magnaraka be koa anao, mutation karaha zegny atao manginy fo. Je suis désolé, je suis désolé, za koa tsy mivolagna. Volaniko aminareo zegny, azovy mahay fotony anareo jiaby mavozo boka mavozo mivolagna, azovy mahay natoa. Volaniko zegny, Andry Rajoely miala moetsy dika zay y a toujours de l'impact. Raha volagninay ty misy impact fo, tsy adala olo plus de 100 000 mandeha mizaha vidéo a, misy impact. Mety tsy ameko tsiny, volaniko, ary za tsy miforce olo anao koa magnano vidéo anao koa, non, tsy forceko. Misy impact raha volagninay, la preuve olo jiaby mahay raha mandala Madagasikara izy koa tsy zegny, izy koa ny bloqué n'Andry Rajoely nareo direct karaha Corée du Nord any, tsisy miboaka, tsisy midriky zay boka raha andeha ataon'Andry Rajoely anareo, tsisy rangers. Volako aminao zay io fa tsy rangers zay koa fa andeha rangers eto ireo fa tsisy rangers. Rangers zegny anao tous les 5 ans aty, tous les 5 ans anao mahazo mangala, anao koa mavita mividy koa, c'est rien. Après amizay tsara raiky fo izy io agnatiny au moins ta au moins six cinq rangers. T'as les rangers défilé, t'as les rangers de marche, t'as les rangers de, tu vois, mais raha jiaby zay misy aminao tenue boka fa tsy koragniny fo e, ary tsisy magneo, au contraire anao mbola mahazo vola koa. Iry sasany boka manja amy la caserne magnano économie, volagno, 5 ans après reo fa mividy tragno a, magnano économie reo tegna mandeha mission, anao mandeha mission mahazo vola, or que atsika tsara nahita la guerre Madagasikara, atsika sambatsika fo miady ataony centralisme io, atsika sambatsika fo ampiadivindreo ireo amizay. Ah, garde corps izy koa boka anao magnano raha mazava kaza mangala garde corps anao koa lela avao nanao volagna aminay baka avy aty, anao koa lehilahy kaza mangala garde corps koa baka nataonao mangala garde corps mavozo koa boka anao zay, tsy resaka mavozo fa resaka anareo tsy mahay démocratie. Volagno, anareo tsy mahay démocratie, anareo koa lehilahy fotony sasany volagna boka kaza mangala garde corps koa boka anareo. A za ty nisy bara ta Diego tao, volaniko, za ty tsary mangala garde corps zay, za zareo fo magnano garde corps naka, sérieusement. Même olo nampidiriko l'hôpital fôtiny namakimaky verre tao, mbola za koa nagnefa izy ta l'hôpital, mbola za koa nagnefa izy. Maro olo mahay lodozy a. Donc zay volaniko, magnova raha mazava, magnova raha mariny ka za fier eky anareo izy io zany ka olo mpagnano politiky, que soit boaka avaritra anao, que soit boaka aia anao, magnano fierté devant za. Raha nampanjosanao alitsa babanao soit alitsa mamanao, ka za fier anao amizegny, anao fier zegny nainaheviko anao. Nahay nandeha pendant 3 jours nagnatin'ny désert, il y a 180 kilomètres. Ah, nahay nahevoko anao, kaza magnano fierté anareo jiaby nagnano politique ao, kaza magnano fierté eky anareo. Ah, tsisy raha mampafiera zegny anareo namono vahoaka. Fiera za, fiera izy koa mare olo mitondra ny volagna fa ha nagnano zala olo ty e zavanareo Madagasikara. Exemple van capitaine Traoré, même izy raha tsy manjary ataona ambadiky, fa raha tsara nataony fo hita niny any ty, raha ratsy ataon'Andry Rajoely fo hitany izy mitondra zanakanazy. Anareo zanakanazy, vous êtes fier de votre père? Izy mangatso, izy mamono vahoaka, anareo fier amy babanareo? Hein, anareo mpagnano politiky, zanaka mpagnano politiky, fier anareo mamono olo karaha ataonareo tagnatin'ny université anareo? Tu vois, tsy amaizanareo bourse, tsy amaizan'ny babanareo bourse le mpianatra, anareo fier? Tsy fierté zay, mon frère, ataova agnatin'ny lohanareo, tsy fierté zay. Ha, izy ka anareo zio mandeha amy lalana mitondra tomobile maventy papapa, ha, suis fier, fier anao babanao nangalatra na nagnino anareo tsy miboaka boka na apara zanakan'Andry Rajoely? Nagnino nareo sasany jiaby tsy miboaka? Parce que vous avez quelque chose à cacher. Volagno za koa nahita zanaka politicien mitsangana masaky mivony karaha raha nataonay, je suis fier de lui. Io za fier aminazy, fa tsy araiky vola ha mon père m'a envoyé en Suisse, za mianatra agnatin'ny 250 000 euros écolage naka. Fier anao, mon frère? Il faut pas être fier. Fier anao koa navita nagnamia aniny vahoaka malagasy zegny, ça c'est une fierté zegny atao hoe fier. Fier maramila izy koa nitrangana ny volagna fa zay tsy agneky Madagasikara andeha vonianao président de la République, nagnapetraka amy place amin'ny alitra azonareo zegny. Donc je suis désolé, mais il y a pas à quoi d'être fier. Kaza mivonona fa je suis fier d'être malagasy, je suis fier d'être malagasy. Si tu es fier de anao koa fier d'être malagasy, bats-toi, bats-toi. Tsy za volana aminao ah magnova vidéo ma bats-toi pour quelque chose. Anao koa tsy adio, t'auras plus le temps, tsisy le temps leranao maty agny. Je suis désolé hein. Peut-être za mi langage naka cru, langage naka fotiny zay volako amy maramila, c'est comme ça. Anao tsy mavita anao papapa anao volovolaindreo va miboaka anao, tu vas avaler ta fierté. Eh ben aboakanao fa tu as la tripe, tu as la tripe, ataonao tous les moyens anao tafiboaka. Za va olo même pas fi jusqu'à quelle classe za nandeha, j'ai pu faire 22 ans azonareo zay, za navita nagnano 22 ans maro ma za ta lycée français tao. Comment j'étais, lamba zay tsy hisy foeky baka atao lamba fo agnarany lamba zay, petit short hely aveo chemise carreau alefako aminareo sary zay, tsy anareo voka ah mavandy fo izy, mety alefako aminareo raha jiaby zay. Des fois mandeha l'école tsisy kiraro. Ça là, je suis fier zay. Za mivolagna putain, za iny karaha ty, za zio karaha ty zay amizay volaniko lamba zay za tsy mijery ah, parce que l'habit ne fait pas le moine. Ah, donc zegny ate atsika fiera. Je suis pas fier d'avoir quitté Madagascar tamy jaly, mais il fallait, za tsy maintsy nandeha, za koa tsy nandeha possible je pas ça là, tu vois, carrière anakahy tsy karaha io. À 50 ans peut-être za fa naleviny. Ah, aty za mandeha, za hidriky maramila, za ifegna a Madagasikara. Anao hidriky maramila, anao magnefa, anao hidriky polisy, anao magnefa. Aty za ifegna mbola mihina prime koa. Là je suis fier. Ah. Je cache pas, je ne cache pas, za tsy agnasitriky jalinaka ta Madagasikara tanao, jalinaka iny mampatanjaka za zay volaniko. Y a personne dans ce monde mavita magnafody vavanaka, personne, parce que haiko taia raha nandalovako jiaby, haiko la souffrance, haiko raha jiaby zegny. A za tsy namezana Andry Rajoely vary kapoaka raiky, admettons, ataova agnatin'ny vavanao ty. Za tsy mikainy Andry Rajoely ty 5000 ariarinao azonareo zegny. Donc soyez fiers quand vous avez combattu. Est-ce que nareo niady? Za fier olo ma presque mamono tegna mandeha milefa Madagasikara fotony ampijaliana Andry Rajoely, mandeha jusqu'à Mayotte, or que Mayotte, za fa mivolagna aminareo zegny, haiko Mayotte, misy mandeha jusqu'à Comore, a mandeha milefa tany jiaby, tanàna araby jiaby igny, or que antsika jiaby raha tsisy, raha tsisy amitsika ao. Aia fierté-nareo en tant que gasy aty amizay ma? Ah, je suis fier d'être malagasy, je suis fier d'être malagasy. Fier de quoi? Fier anao tanànanao ambelanao vonian'ny fitondragna ty? Vous êtes fier? C'est pas une fierté, volaniko, c'est pas une fierté. La fierté, quand tu as réussi à faire quelque chose. Ah, anao fier fotiny anao nangalatra tam nagnano politique, zanakanao tafandroso, zanakanao amizay vony ha za zanaka président Andry Rajoely, mandeha Dubai anao, mandeha ambelanao amizay namanao olo ny grandi se niaraka taminao. Zegny problème tsika gasy, adigna jaly tagny tsy koa tafitraka fa bye bye gasy. C'est pas comme ça. Za tsy karaha igny, volagno, za tsy karaha igny io. Tsisy tanàna takalako Madagasikara, tsisy. Mais tsy choix tsika, atsika koa karaha biby, volaniko aminareo, atsika karaha biby. C'est la loi de la jungle, c'est la chaîne alimentaire volagny hoe, tu vois, Andry Rajoely izy agnabo ao, Andry Rajoely ndraiky Mamy Ravatomanga agnabo ao. A anareo mivola lohany, ah, zay mila lohany, tapanareo boka lohandreo io. A anareo mila stratégie boka io, tsisy maramila mavoatana vahoaka izy koa hihetsiky, tsisy maramila mavoatana vahoaka izy koa hihetsiky. Le problème, volaniko, zavareo mama be, ah, zay fikambanany TGV avo salovana ndraiky kisaly mimody an-tragno amizay io, ah, aie volany bazary e, aie volany bazary e, miala aie volany bazary ya. A na 5000 eny tamin'Andry Rajoely ambaranareo 5000 eny de or que nareo niany niady l'avenir ny zanakanareo, tu vois, agnamboatra Madagasikara, olo jiaby mampidriky vola, usine mitsangana, lalana vita, mahazo crédit anareo magnabiagna soit magasin soit raha jiaby. Ny anty ino raha nataondreo ampanongena antseny crédit ao Madagasikara ao? Comme ça iroa fa mahavita magnazo crédit anao io tia morogna, andeha hagnano, tsy haiko, restaurant, andeha hagnano couture, andeha hagnamboa, tsy mahazo anao fotiny any zavandreo tseny ino raha misy aminao io anao mahazo crédit. Za tsy nahita raha karaha zay. Miditra agnatin'ny tragnonao, ah, anao misy ty, anao misy ty, anao misy ty. Non, c'est pas comme ça. Atsika koa mipody afara, volaniko aminareo, mipody afara Madagasikara, olo jiaby fa mandeha ligne droite, mandeha mahitsy, aia aia ty, aia ty, atsika ndraiky mandeha agny pody afara. Déjà aia tanàna hita tegna fa miambiny 18 ans mahazo carte d'identité? C'est n'importe quoi. Aty tsy haiko voteraka mahazo carte d'identité, mahazo passeport. A Madagasikara mila miambiny 18 ans mahazo, sa mila mandeha ivelany mahazo. Aia tsy amena la chance olo jiaby zegny, tsy amena la chance olo zanakanareo fa amena la chance zegny fotony anareo tompony fanjakana zegny boka volagna anareo, anareo tompony fanjakana, ninareo tseniky zahagna ny reste. Non, on regarde pas ireo koa ny olombelogno karaha ataonareo e, olombelogno karaha ataonareo izy, tapahanao lio mena karaha ninao, so anao niany président zegny. Anao mandeha mamitamitaka vahoaka, mivolagna hamezako vary anareo, ha hamboariko 400 mégawatt, hamezako jiron'akoho anareo. Zegny volagna président. Pas, s'il te plaît. Ah non, franchement, je suis si désolé, tsy zegny fierté-nakahy, sérieusement. Bon, nareo mbelako, je vais m'occuper de ma fille. Je vais vous laisser. Bon week-end à tous. Peut-être à demain. Merci à tous. Merci. Merci. Mietrefa atsika zalafa marary e.